Ny tsena bazar be no voafidy voalohany anaovana ny perception mobile na ny fandoavana abantsena amin'ny alalan'ny finday, taorian' izay tapabolana nanaovana fanentanana, teo ihany koa ny fandresen-dahatra maro isan-karazana natao tamin'ireo mpivarotra, nandritra ny fidinana ifotony nataon'ny ben'ny tanàna amin'ny Mahajanga sy ny mpiara-miasa aminy ary ny ekipan'ny Telma teny an-toerana. Anareo nefany raha omenay piso mahaimay foana dia manao an'le paiement amin'le piso omena anareo na piso nareo efa any aminareo any. Aorian'ny bazary be, ny plateforme indray no andray izany ary mbola itoy manerana ny tsena rehetra eto an-tampon-tanàna amin'ny Mahajanga. Marina, fa didy mpitondrana navoaka avy tao amin'ny filan-kevitra munisipaly io fanaovana ny perception mobile io. Misy le favory teto ihany tamin'ny fatongava zay filazana zay teto a, dia nanana hevitra mitovy azay mihitsy le fandazaiko hoe arrêté munisipal izy io any tsy zavatra hisafidianana. Fa karazana hoe tsy maintsy hidirana ihany, zany hoe ny mandro moa tsy ndray fo zany a, tsy mitovy daholo ny hevidin'olona rehetrarehetra. Fa zay zao ianao no nanazava an'izay dia ino fa mazava le izy. Mikatona ny tsena eto Mahajanga be amin'izao fotoana izao, fikatonana izay tsy ankasitrahan'ireto mpivarotra noho ny tsy fankatoavan'izy ireo ny fomba fiasa vaovao izay iarana amin'ny kômini urbaine Mahajanga. Vory teto anoloha ny varavarana ny bazary reto mpivarotra sy ny syndikat ny mpivarotra eto Mahajanga, maneho ny fiaraha-mientana ny maraina teo. Afantaranay an'ny atony a dia noho ny tsy fandraisanay pisy envola, satria forsena zay andoha amin'ny envola ny abonnement, nefa tsy mety aminay zay noho ny aton-javatra maro samihafa zay tsy mitantarana eto fa maro ny aton-javatra. Ka teny midina boka any zany noho ny tsy fanekenay andray pisy, dia nandeha ny teny midina tany tamin'ny sivora alina no nakato ny munisipala tsena ary nisy gardianay ato zay efa ny association naboka an'ireo tao. Dia feno alahelo ary tena lasa dranomaso izay mpivarotra amin'izao tarezavitra zao, satria terena tsy maintsy anaraka ny hevitra ny kômina amin'ity resaka Telma ty. Tsy miombikevitra amin'izay izay mpivarotra ary manohitra tanatrany fa tsy hanao an'izay paiement perception mobile zany. Anay mabiby zany dia tsy maneky ary zay tsy miala amin'ny be sy ny maro zany. Tsy fantako zay ny maneky ihany fa zahay association zany tena tsy maneky amin'ny zavatra io. Miaraka ty ho namana ty bazary be, miara-miory amin'ireo zay, miara-malahelo amin'ireo zay ary tsy hoekenay n'izao zavatra mandalo zao eo. Izay tompoko ny zavatra takinay fa fiarahamidinika sy fiarahana miresaka hoe idinay ny tsena, imidy ny tsena io, tsy mivarotra mivarotra. Vola 4 million isan'andro midina amin'ny tsena io. Io no amelomana zaza, io no amelomana akohonana, io no amelomana ny retraretra ny hofa-trano sy ny okolazin'ny mpianatra, kanefa midy a io ny nanana hanina. Mampalahelo ny te zavatra ohatra zao tompoko. Napetraky ny kômina ambanivohitry Mahajanga ny fomba fiasa vaovao dia ny fampiasana ny perception mobile mba hanatsarana fidiram-bolan'ny kômina. Samy manana ny fomba fijerina an'io ihany koa nefa ny olontsotra sy mpivarotra. Resaka fiasan'ny kômina vaovao perception zao a, hitanao fa mety izy azony hoe tsy amenan'ireo ao fa le raha ohatra moko le vola amenan'le olona ato mitaky azy lany fa amin'ny kômina tsy metra le fidiram-bolan'ny kômina zany. Tsy voaefa le abonnement rehetrarehetra dia aleo atao an'izay izy iny mety tsara mihitsy, tena ilaina mihitsy, tena maro mihitsy. Tsy de makasarotra be zany amin'le satria alefa amin'ny ohatra ny dia aminao ve tena ilaina zany le fampiasana perception mobile? Raha amiko manokana le tena ilaina le izy. Tena tsara ngy zany e, tsy ampanahirana an'le mpandoa amin'ny hafatsaina, tena tsara zany, tsy ho sahirana koa izy mpandoa any amin'ny kômina. Ilahatra ena be fa tonga de allô zao ny numéro nkiny mbola naloa aminareo, tena tsara mihitsy zany. De aminao ve zany tena ilaina le perception mobile? Tena ilaina mihitsy aloha raha, tena ilaina zany. Na dia tsy amiko manokana zany fa zay olona rehetra nateny vany tsy misy makasitraka any zany. Tana miasan'ny kômina amin'izao fa saingy le olo fa zatra kavognaraka loatra fa misy fandaminana ataon'ny kômina ary maire misy matanty avao fony zany fa tokony anara-dalàna zany a
naitsika voka andesina na ireo mpitondra ihany koa zany. Manana lavana koa zany le izy, ny olona tsy mahazaka le atosika amin'ny sisiny. Anao zany tena ilaina le perception mobile? Tena ilainako. Tsy mbola mazava tsara amin'ny akabetsahan'ny olona moa ny fanefana ny abatsena amin'ny alalan'ny telefaonina ity ankehitriny ka mampisalasala ihany. Andeha mitelma io tsy aleo alefa amin'ny trésorat ny volan'ny fanjakana fa iny miasan'ny fanjakana ny vola io. Tokony alefa amin'ny trésor izy sy alefa amin'ny any amin'ny telma aminao ve tena ilaina le izy? Misy koa nefa ny olona tsy mbola naheno mihitsy mikasika ny perception mobile ity. Mba hampangarara ny fomba fiasa sy alana fikirakiran'ireo percepteurs lela vola mivantana no nahatonga ny commune nametraka ity fomba fiasa ity. Ho fiarovana ny mpivarotra sy ny volan'ny commune no antony ampiasana ny perception mobile ary ihany koa isoroana ny lesika teo aloha tamin'ny alabola nataon'ny percepteur sy régisseur maro teo anivon'ny commune hoy ny ben'ny tanàna ny Mahajanga. Araka ny tatitra azony avy amin'ny trésor, araka ny nambarany an-trany, dia mitentina 5,000 tapitrisa ariary ny volana hodikodin'ny percepteur ny commune tamin'ny fanadihadiana farany teo. Ny raha ilaza ny zavatra misy marina tamin'ny commune tsika dia azontsika jerena zao ohatra ity zao a misy taratasy iray avy any amin'ny trésor publika izy ity. Zay milaza anarana percepteur maromaro misy vola zay tsy versena amin'ny trésor public. 16,000,000 d'ariary aloha zao nita ty amin'ity décompte ity. Zay zao hita hoe trésor no milaza amin'ny ben'ny tanàna hoe misy vola zay tazomin'ireo percepteur anareo monsieur le maire tsy verse hatramin'izao. Ary ty zavatra ty tsy voasambany. Raha nanaraka ny tantaran'ny commune tsika dia mahafantatra tsara fa misy régisseur amin'izao tetavin'ny tribunal satria voaheloka migadra. Misy percepteur maromaro voiroiroy tamin'izay raharaha zay. Isy ny fampianarana ireo mpivarotra rehetra eny anivon'ny tsena omen'ireo teknisianina amin'ny fikirakirana ny perception mobile. Voara-maso ihany koa ny fandehanan'ny vola alohan'izy ireo ka tsy tokony anay ireo mpivarotra. Eny e, mazava ho azy eny matoa izahay nampiatra ny tiany vola ity ary fiara-miasa antsika amin'ireo opérateur telefonika ny fampiarana azy a. Teny nataonay tamin'ny mpivarotra tsy miala eny ireo teknisianindreo raha tsy fantatra ary hain'ireo mpivarotra mazava tsara ny fikirakirana ity fomba fiasa vaovao ity. Normal nge zany ohatrany ianao na hoe vao maka permis ianao mitondra tômôbila eny foana ny moniteur aloha manazatra anao. Rehefa hitany fa tena mahay ianao mitondra ny fiara dia avelany ianao mandeha rery. Tamin'ny taona 2020 no nanomboka ny tetikasa fampiasana ny perception mobile teto Mahajanga no toizan'ny mpitarika teo anivon'ny kommuna teo aloha ka izao ampiarina amin'izao fotoana izao. Ny voten'ny mpanolotsaina munisipaly moa izy io ka lasa lalàna velona izay tatapitanàna amin'ny Mahajanga. Ny fampiasana ny amin'ny vola ny Orange Monnaie na ny Airtel Monnaie dia efa nandalo ihany koa fankatoavan'ny ministère isatsokajiny any an-drenivohitra izay misiny ilay convention milaza hoe ekeny ny finance publika no ampiasana azy io. Satria ny fampiasana ny amin'ny vola dia tsy mana foana ny fanomezana kitansy amin'ireo mpivarotra. Zay mantsy mitakiny finance publika hoe tsy maintsy misy valeur fiduciaire omena fanamarihana izay mpandoa. Tsy maintsy niroso tamin'ny perception mobile na ny fandoavana abantsena amin'ny alalan'ny finday ny ankamaroan'ny mpivarotra taorian'ny fikatonan'ny bazary be roa andro lasa izay. Mpivarotra izay niziriziry tamin'ny heviny fa nilefika ihany satria te hivarotra na dia eo aza ny tsy fankatoavany io fomba fiasa vaovao napetraka ny kominina ambanivohitry Mahajanga io. Androany Sabotsy fahaenina febroary mantsy no fotoana isokafan'ity tsena ity raha toa ka feno ny fepetra takian'ny ben'ny tanàna dia ny tsy maintsy ankatoavan'ny mpivarotra rehetra io fomba fiasa io. Fomba fiasa napetraka irosoana mifangararan'ny fandoavana abantsena. Vonona ny handray sy ampiatra ny fomba fiasa vaovao napetraky ny kominina ambanivohitry Mahajanga dia ny perception mobile na ny fandoavana ny abantsena amin'ny alalan'ny finday ny mpivarotra eto amin'ny tsena be Mabibo hoy ity lehiben'ny mpivarotra eto amin'ny tsena. Izy izay misolo tena ireo mpivarotra manjatony maro.
Mialoha izany nefa dia ilaina hoy izy ny fanamafisana ny fanentanana sy fampafantarana bebe kokoa ny tanjony io fomba fiasa vaovao io mba hialana mitsao miely ety tsiroa izay miteraka sakana ho an'ny tsy fampandrosoana. Ezaka anazava ifotony zay hoe sosoisolo izy fa ny zava misy dia le tsao no mandeha be sy asa mety hoizina angamba fa raha ny zava misy a dia tsy de rehefa azavainao ny olona le izy tsy de misy sa mandaha loatra ny olona fa le tsao mihitsy no miely loatra dia lasa ohatra hoe resiny tsao la tena marina ka ho avy zay anazava ny tena marina ary angavy koa ny tokony raikitra angamba raha azo atao hoe hidina ifotony anazavana izy. Taorian'ny fifampiresahana nanaiky ny fampiarana ny fandoavana ny ampantsena amin'ny alalan'ny telefona na ny perception mobile ireo mpivarotra. Ho an'ireo mpivarotra eto amin'ny bazary Mahabibo, efa nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo ny fandraisana ireo mpivarotra manefa izany. Efa misy ny ezaka manokana ataon'ireo percepteur sy ny mpiasa avy ao amin'ny telma amin'ny fanoroana ireo mpivarotra amin'ny fandoavana ny vola izay mbola manano sarotra ho an'ny ankamaroana izy ireo. Misy le olona zany mbola tsy mampiasa telefona hatramin'izay fa rehefa azavaina aminazy le fomba fanaovana azy mienjandro ihany anefa ny tady ny eto amin'ny bazaro Marolaka irery ihany sisany mbola tsy manaiky anefa ny ofatsena amin'ny alalan'ny telma. Izany raha araka ny nohazavain'ny solotenan'izy ireo dia noho ny tsy fahaizan'ny ankamaroan'izy ireo mampiasa finday sy mamaky teny ary manoratra. Raha ny aty amin'ny persepteura manokana dia izay olona anao amin'ny persepteura mobile io fa ny any amin'ny mpivarotra efa nanentana ihany zany mpivarotra hoe anao isaka mobile fandomanana moa tsy hainao tsy fantatra anay fa nanay zany fantatra anay vonona dia vonona zay anao an'io ary tena tianay mihitsy ny manao amin'ny mobile io mba ilany an'ity kirakira resaka vola ty. Ireo mpivarotra mampiasa ny tiket journalier ihany no tsy voakasika ity fampiasana perception mobile ity eto Mahajanga. Fito volana ty aorian'ny nampiasana fomba vaovao napetraka ny komenina ambony vohitry Mahajanga ny amin'ny fandoavan'ireo mpivarotra ny abantsena amin'ny alalan'ny perception mobile iarahany miasa amin'ny mivola. Tafakatra 80% ny tahan'ny fampidiram-bolan'ireo mpivarotra ao amin'ny kitapom-bolan'ny kominina raha 50% izany teo aloha. Hatramin'ny volana febroary ka hatraty amin'ny volana aogositra 5/2 mpivarotra ao anatin'ny tsena toy ny tsenany Mahajanga be sy ao Mahabibo miampy ireo mpivarotra velan'ny tsena toy ny ao Manga plateforma tsara mandroso ambovoalanana eo amin'ny Vilava ary ny aveny Decomore no nahitana ny vokatra io. Amin'izao fotoana izao zany dia efa afaka milaza zay hoe raha ohatra ka ny volana ampidin'ny kominy ben Mahajanga tamin'ireo mpivarotra 7 mahery ireo tamin'izany fotoana dia ireo mpivarotra 50% ireo fotsiny isam-bolana dia efa matafitotra ny vola tafitotra tamin'izany fotoana. Midika izany fa tsara ilay teknôlôjia ary miaro tokoa ny volam-bahoaka
fa izy moa surtout na reo ahoana na possible ny vola io vola mpivarotra fito arivo no ampidirin'ny vola dimanjato mpivarotra dimanjato arivo tifitenena zany a raha fito arivo mpivarotra taloha misy ny mandoa misy tsy mandoa tamin'izany fotoana dia misy tety vola tafiditra amin'ny tsena tamin'izany fotoana ka amin'izao fotoana zany ireo vola tafiditra tamin'izany fotoana dia ny mpivarotra dimanjato arivo mampiasa ny teknôlôjia bombelbankina fotsiny dia efa matratra an'izay vola ampidirina taloha zay ka izay zany dia efa hitanay aloha hoe raha ny fampidiram-bola aloha raha ohatra ka mipetraka ara-dalàna zany raha misoratra ao anatin'ny sistemy daholo ny mpivarotra eto Majunga dia hiatsara ary tena ilay tsara tokoa ny vola ampidirin'ny resaka varotra sy ny tsena fotsiny eto an-tampon-tanàna. Ny 500 ny vola miditra ao amin'ny kitapom-bolan'ny kominina ambanivohitra Mahajanga no ampidirin'ny haban-tsenan'ireo mpivarotra eto an-tampon-tanàna. Tsy ny haban-tsena ihany no nahitana io fahatsarana io, eo ihany koa ireo sehatra mampidi-bola hafa. Raha ohatra ka ny vola miditra amin'ny tsena rery a tsy mbola afaka aloha hoe izaka ny fandaniany kominina rehetrarehetra. Ny fandaniana amin'izao moa zany dia mampatsiaro a hatramin'izao zany aloha dia mbola resaka ny karaman'ny mpiasa sy ny solika amin'ny fanadiovana ny tanàna aloha zany tena fandaniana lehibe indrindra amin'izao fotoana eto amin'ny tanàna, ka ny vola miditra amin'ny tsena aloha mbola tsy ampy an'izay, fa kosa no miezaka zay ataony be ny tanàna sy ny mpiara-miasa amin'ny rehetrarehetra amin'izao fotoana dia hitsapa kosa aloha fa mitsara daholo ny fidiram-bola ny kominina rehetrarehetra na ny mampiasany amin'ny vola na ny mampiasa amin'ny volo. Midika tipitenena zany a eo ny resaka ny eritratrano, ny resaka ny taxe sur le publicité, ny fidiram-bola rehetrarehetra zany dia mitsara. Io koa ny etat civil tsy azotsika atao ambanijavatra, ary eto moa zany tsy hoe mitoroka voninkazo fa misy miezaka atao ny mpiara-miasan'ny kommune. Zay mahatonga antsika zany amin'izao fotoana angamba tsy dia eny tsony a migrevy ndray ny mpiasan'ny kommune fa tsy nahazo karama. Efa mitsara ny fidiram-bola ary voaloha ara-dalàna ny teny volan'ny mpiasan'ny kommune amin'izao fotoana, ary mbola misy ambom-bava ary izay. Raha nitatitra farany tatiako zao dia hoe raha mandoha ny karama volana septambra zany ty farany volana ty dia mbola misy ambom-bola ahafahana mandoha karama roa volana mihoatra an'izay eo amin'ny angatahako amin'ny ekipan'ny kommune zay manaraka amin'ny ity horonantsary ity moa zany dia hoe tsara ary tokony toizana ny ezaka. Tafakatra 500 amin'izao fotoana izao ny taux de recouvrement na ny fampidiram-bola eo anivon'ny kominina ambanivohitra Mahajanga, tare marika mbola tsy ary nisy taorian'ny taona valo sy roa arivo. Fahitana ny fahatsarana fidiram-bola ao amin'ny fikirakirana ny soram-piankohonana zany hoe ny amin'ny etat civil zay hita tsara fa ny lasa mitombo avoroeny a ny fidiram-bola ny etat civil amin'izao fotoana. Zay rehetrarehetra tsy midika koa ilay nampiakarina ny vidinyaba zay tokony aloha amin'ny etat civil tsy any mihitsiny, fa ny fomba fitantanana no atao madio ary mangarahara ny soram-pony lefitra nyben'ny tanàna zay mitantanana ny soram-piankonana amin'izao fotoana. Fa tena hita manao ezaka izy a ohatra ny namina rehetrarehetra, fa hita zany fa lasa mitombo avoroena ary tsy mbola nahita fidiram-bola ohatran'izay ny kommune raha tsy tany amin'ny taona valo sy roa arivo tany. Dia hitanay eo zany mazava fa raha ny mpitondra fotsiny no soloana ary miezaka mitarika ny ekipa ny naoza tsara dia mandeha miditra ny vola.